Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa, ny ty vera. Hoay toa lasa misy volofotsy akindry. Le tsy inona izao ny ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Talia ilay serviette tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JT. Mouchoir blanc, mouchoir taratas. Mouchoir blanc, beaucoup plus qu'un mouchoir. Ma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaraba toko alatsinainy faharoa ambin'ny folo ny volana aogositra tonga soa tanatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao faly tafahoana aminao nyizao takariva izao reto ny lohatentsika. Miteraka ady hevitra goavana amin'izao fotoana izao ny satam-pefeny mpanohitra takiny ireo antoko mitsangana ho ara-dalàna ho mpanohitra fa tokony nisy ny fakakevitra tamin'izy ireo. Fa voantso teny amin'ny komisaria Foibe teny tsara lalàna ny solitenany mpitatitra Androany maraina taorian'ny fitoriana izay napetraky ny trampiatoana mama ny farany herinandro lasa teo. Mamitaraina ny olona rehetra eto andrenivohitra kosa ny fahatapan-drano amin'izao fotoana izao voatery mitsitsy rano ny ankabeazany isa-tokantrano manoloana izay tsy fisiany rano izay. Impolisan-jato ny pony eto Madagasikara dia tanora avokoa ankoatry ny olana eo amin'ny lafin'ny fampianarana dia be ihany koa ireo tanora izay hiarany herisetra. Vaovany trangapiaramonina voasambotry ny zandary ireo olona voaroroy tamin'ny alatra fiara izay niseho ny fiandohan'ny volana aogositra lasa teo. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena tafiakatra 470 ireo namoniainy ary atapitrisany ireo tsy manan-kialofana ao Inde vokatry ny tondra-drano nateraky ny orambe. Manatitra ny araba ho antsika mpijery tsirairay avy any an-tokantrano indray amin'ny ity herinandro vaovao ity manasa antsika ihany koa anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Ny zana-pandarana ID Sport no jerevantsika ao anatin'ny tapany faharoa izy ny hoianao sy ny insolita ho arositsika eo avokoa izany fandeha aloha anaraka ireo vaovao izay notantsaina taminao ireo sy ny izay nisongadina tamin'ity androany ity. Araka izany dia miteraka adihevitra sahady amin'izao fotoana izao ny sata izay mifehy ny fanoherana. Takiny ireo antoko mitsangana ho ara-dalàna ho mpanohitra fa tokony nisy ny fankakevitra tamin'izy ireo. Manoloana izany dia miantso ny solombavam-bahoaka andinika tsara izy ireo etsekilany milaza ny filohan'ny vomiera juridika fa antony hitondrana ny fanovana ny fanambarana izay ataon'ireo mpanohitra ho ara-dalàna mitondra ny antsiprim-baovao mikasika izay Rina Andriamalala sy Antsara Kotonorainy. Odiniana mandritry ny fivoriana tsara-potoana dia anivon'ny antenimieram-pirenena ny satam-pefeny mpanohitra hanova andiny vitsivitsy ao anatin'io lalàna io ny solombavam-bahoaka zava-dehibe eo amin'ny tontolon'ny politika ny famaritana ny tena anjara toeran'ny mpanohitra afana ny ady hevitra raha ny fanambarana. Ilay adinika faharoa kosa dia mila maika sy mitandrina tanteraka isika satria zava-dehibe loatra izy io eo amin'ny fiainana ara-politika sy ara-demokratika eto amin'ny firenena. Efa mbe ny teny fandray matetika tato ato ny momba azy io ary amintsika solombavam-bahoaka ankehitriny ny maso ny maro amin'ny hoavin'io lalàna io dia ilay lalàna mitondra ny laharana 2011-013 tamin'ny 6 septembre araika amin'ny folo sy roa arivo izany momba ny satan'ny mpanohitra
sy ny fanoerana etsekilany ho an'ny solom-bava-bahoaka avy eo amin'ny antoko timma izay efa nijoro mazava ho mpanohitra dia maro ny zavatra andrasana amin'ny io lalàna io tsy tokony atahotra ny mpitondra amin'ny ijoroan'ny antoko mpanohitra tsy anankirotana amin'ny firenena izy ireo fa hijery izay mety ho lesoka ary amakiky batsilana azy ireny tsy hoe loka-mpanjakana akory ny atao hoe mpanohatra fa izahay dia anara-maso ny asan'ny gouvernementa sy ny fitondram-panjakana ka raha misy tsy mety dia miteny izay hoe manitsy ary manome vaholana zany ao anatin'izay satria firena ikambanana ity ao anatin'izay rehetraizay rehefa misy kosa mety dia nitenako zao mihitsy anisany hitsangana hoe mety eo ry gouvernement fatoizo ary zay ry vonina anampy ao anatin'izay laza kosa ireo antoko politika mpanohitra efa tsy tokony mbola hokitina ilay lalàna 2012 momba ny sata amin'ny feny mpanohitra noho izy io mbola tsy niatra takiny izy ireo ny sy ny fakakevitra amin'ireo mpanohitra ara-dalàna mialohan'ny anapahana hevitra androany na ny mety todorokevitra izy ireo ary mangataka ny andiniana izany dia mba nangataka izahay hoe lalàna mahakasika anay mpanohitra no horesahana dia tokony mba nisy fakakevitra nanontaniana ny hevitray izay efa navita fanambarana ara-dalàna nefa tsy nisy zany hodiniana aty amin'ny antemera-pirenena ilay izy amin'izao fivirina tsara-potoana izao dia mazava loatra izay manakambara ka tonga aty amin'ny antemera-pirenena zay androany nametraka tao amin'ny secrétaire particulière ny madame la présidente de l'Assemblée nationale tolo-dalàna ho fantsiana an'io lalàna 2011-013 zay tsy nampiarin'io kanefa kitihana sedikevitra sahady ankehitriny zanaty zany dia ny mametraka ny sehatry ny mpanohitra dia ny fanajanany zay ny hevitry ny fivondrona be ny mpanohitra ka oka re tsy olay-panahy ianareo eo anivon'izany fahefanam-panao lalàna zany ka hijery feon-dakiroso tokana ka sa hametraka nanao kajikajika hametraka ny timma samyrery satria lasa tsy mipetraka amin'izay fotoana zay le hoe fivondrona ny mpanohitra no mamoaka ny lehibe mpanohitra ny zavatra diavinay zany dia ny fanajanany zay hevitra mivoaka aty amin'ny fivondrona nyireo parti politika ara-dalàna ary andrasanay eo nivon'ny ministère ny intérieur ihany koa ny amoahana an'izay satria tsy parcelle izy io ka ny anankiray ihany ny amoahana ny hafa tsy mamoahana manoloana ireo ady hevitra ireo dia nanambarany filohan'ny voamiera-misahana ny lalàna eo anivon'ny antenimera-pirenena fa efa nanan-kery ny lalàna saingy tsy mbola nampiarana antony ametrahana ny fanitsirany ranony voalaza ny fanambarana nataon'ireo antoko hijoro mpanohitra ara-dalàna andray anjara goavana eo anivon'ny lapan'ny tsimbazaza ihany koa ny fisiny ny lalàn'ny mpanohitra rehefa nijoro le fitondrana amin'izao dia efa nisy koa ny antoko zay efa nilaza sahady hoe izahay dia irona mankany amin'ny fanoherana izay zany vao nisy antoko tena nipetraka amin'izay toerany fanoherana zay ny lalàna zay asy eritreretina hodiniany ety anivony antenimpirenena amin'izao dia hoentina hijerena zany hoe inona ny teboka zay natonga n'le lalàna teo aloha tsy nisy fampiarana mihitsy voalaza ao anatin'izay zao hoe raha vao mijoro ny antenimera-pirenena dia tokony hijoro ihany koa hifidy ihany koa ireo olona mieritreritra ny hanohitra ny lehibe ny mpanohitra tsy fantatra tsy mametra ny lalàna hoe solom-bavambahoaka veo sa olon-tsotra zay zao teboka anankiray isan'ny sakana tsy afaka nampiarana n'le lalàna fa ny lalàna misy zay tsara ho fantatra dia hoe ny lalam-panorenana mihitsy no milaza fa toavina ekena misy eto amin'ny tanin'ny république-ny Madagasikara ny fanoherana ary lalàna no mametraka azy dia ny mazava-dehibe ty lalàna ty zany dia hoe ekena eto Madagasikara ny fenitra demokratika manaja ny fisian'ny antoko mpanohitra ary tsy vita ny ekena fotsiny fa dia efa ferany lalàna ihany koa hoe tsy maintsy omena ny mpanohitra ny andraikitry ny filohalefitra fahafito eo anivony antenimera-pirenena nanomboka androany ny fivoriana tsy ara-potoana voalohan'ny antenimera-pirenena telo ny lahadinika lehibe ho atao mandritra izany ny fanovanana fitsipika anatin'ny antenimera ny sata am'feny mpanohitra ary ny programan'asan'ny gouvernemanta fa mbola mamizara ny hevitr'ireo solom-bavambahoaka ihany koa ny mikasika ny fampitaovana azy ireo
ao ireo milaza amin'ny zava-dehibe ny fahazona ireny. Misy kosa ireo milaza fa raha misy ny finiavana dia tsy voatery hiandry fiara tsy mataho-dalana. Mbola mitatra ny vaovao manodidina an'izay Irina Andriamalala sy Anja Rakotonoray. Tsy miombon-kevitra ireo solombavam-bahoaka mikasika ny fijerena ireo tombontsoa isan-karazany. Anisan'ny voalohany amin'izany mikasika ny fiara tsy mataho-dalana. Nambarany voninahitra Jean Eugène fa ho an'ireo solombavam-bahoaka avy any ambanivohitra Toazy dia zava-dehibe ny fahazonan'ny fiara tsy mataho-dalana. Fitaovana iray ahafahana izy ireo manakaiky ny vahoaka sy miasa ny fiara hoy izy. Ankoatr'izay tokony averina ihany koa raha ny voalaza ny fisotrondro nohony ireo parlementera. Nefa zavatra ilaina zany amin'ny asanay fa tsy aingitraingitra amin'ny asa mihitsy le izy anaovanay ny asanay nefa zay zany manana obligation zay tsy maintsy manao tournée na tianay na tsy tianay avy mivory miandratsiny le député tsy mba manao tournée tonga ty mihitsy ahoana ny fomba naovan'ny tournée nefa izy tsy manana fitaovana zay le izy ilainay io ary le raha ane azadiny fa samby niezaka matetika le tsy lany reo reo mihitsy ny tena sarotiny hoe reo dia andan'ny fanenam-panjakana sy ny namany ka farafaratsy ny aneo ana dia totsika hoe vidina le izy ka fanjakana ny vidy azy dia fandimbiasana eo tsy olana zany satria ampitahany zareo amin'ny ministra zay ampitahany zareo amin'ny mpiasa-panjakana le chiffre za mbo tsy mba menatra an'izany tsy complexé amin'izany mihitsy satria inona zavatra fa zo acquis fa azo zany hoe droit acquis. Tetsakilany misy ireo solombavam-bahoaka milaza fa tsy voatery mila fitaovana vao miasa fa rehefa misy ny fahavononana dia azo atao ny miasa ho an'ny vahoaka. Raha ny hoe solombavam-bahoaka aloha raha resaka hoe 4x4 no resahana dia mino angamba fa ny solombavam-bahoaka amin'izao fotoana zao dia tsy hitovy mihitsy amin'izay solombavam-bahoaka teo aloha tsy hoe mila 4x4 mihitsy zay satria efa raha mahita ny zavatra misy eto amin'ny firenena fa anana programa sy fampandrosoana goavana amin'ny filohan'ny repoblika dia aminay ngambany le izy dia aleo zay anatanteraka ny fampandrosoana miaraka amin'ny filohan'ny repoblika zany hoe solombavam-bahoaka tena mitsinjo sy mijery ny vahoaka zay mifidy azy ary solombavam-bahoaka Madagasikara marina amin'izao fotoana izao. Andrasana araka izany mety fahatanterahana ireo fangatahany solombavam-bahoaka tsy aivina fa tamin'ny fitondrana teo aloha dia tsy nisy ny fanomezana fiara tsy mataho-dalana na dia niteraka resabe azy izany. Fahafatana ihany koa fa hanisokatra androany ny fivorinana tenenivon'ny antemierando olona raha antsika ny mikasika izay rehefa avy eo fa ho ijerentsika aloha ny vaovao mikasika ny fanolanana eo amin'ny mpitatitra sy ny trano-piantohana mama. Voanjo teny ny komisaria Foibe teny Tsaralalàna ny solon-tena ny mpitatitra androany maraina taorian'ny fitoriana izay napetraky ny trano-piantohana mama ny farany herinandro lasa teo. Fanalambaraka sy misy pirofo no nataon'ny mpitatitra hoy ny trano-piantohana mama ka izay no antony nametrahan'izy ireo fitoriana. Olana teo amin'ny rotonta sy ny filazana fa tsy manara-dalàna ny fomba nandrafetana ny mpikambana amin'ny filan-kevim-pitantanana eo anivo ny trano-piantohana mama tsy mbola nanome fanazavana mikasika ny valin'ny fampiatsonana ny mpitatitra atreto. Walatsika avy hatrany fanatetiana. Nitory ny mpitatitra ny trano-piantohana mama manoloana ny fanaratsiana ataon'ny mpitatitra azy ireo. Disadisa teo amin'ny rotonta ny fanendrena ny filan-kevim-pitantanana ao amin'ny trano-piantohana io izay nambaran'ny mpitatitra fa tsy manara-dalàna. Taorian'ny fijoroana vavolombelona nataon'ny mpiasa roa avy amin'ny trano-piantohana mama mantsy dia nitory azy ireo ny trano-piantohana mama tamin'ny herinandro iny. Androany tamin'ny 10 ora maraina araka izany no tonga teny amin'ny komisaria Foibe ny mpitatitra mba hitondra fanazavana mikasika izay. Mialatsiny aloha fa tena tohana ny fo. Zavatra ataonay aloha dia tsotra. Zahay dia tsy maintsy immobiliser ny olona rehetra manoloana izao zavatra tsy rariny misy eto amin'ny tany sy ny firenena izao. Tsy rariny izy averiko foana satria ny olona mamindray no miantso polisy dia ny olona manao ny marina indray ny tadiavina gadraina ampidirina ponja. Zany ny zavatra misy. Mbola nanamafy ny mpitatitra androany fa marina ary nisy pirofo ny fanambaran'izy ireo izay ambaran'ny trano-piantohana mama ho fanaratsiana azy. Ny mpitatitra izay manamafy ny tokony tantanan'izy ireo ny trano-piantohana mama. Manome izay valambe fapolora ny ministera ny fitantanam-bola sy ny teti-bola izay miany assurance mama
valo amby efapolo ora no menay azy andraisan'ny fanapahan-kevitra fa efa feno ny kapoakanay. Nanazava ny serasera ny tranom-piatoana mamafa ao anatin'ny fanadiadiana tanteraka momba ireo zavatra maro izay nipoiran'ny fararatsiana ataon'ny mpitatitra izy ireo amin'izao fotoana izao. Fa iverenantsika ny mikasika ny vaovao fanokafana ny fivorinana eny amin'ny antenera andola satria tahaka ny antenera-pirenena tena nombokandraina ihany koa ny fivorinana tsy ara-potoana teny anosy raharaka ny fampiatsoana ny didim-panjakana na izay natao isan'ny votoantin'ny fivorinana tsy ara-potoana ihany koa ny tolo-dalàna mikasika ny lalàna mifehy ireo antoko mpanohitra. Ny antsoa ireo mpanao politika sy arivelona rehetra eto amin'ny firenena ny filohan'ny anteny Mirandolona Rivo Rakotovao mba hiara-idinika ny tolo-dalàna ifehy antoko mpanohitra mba ahafahan'ny rehetra hitondra ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ny firenena. Fototra hijoroan'ny demokrasia ity lalàna ity raha ny voalazan'ny filohan'ny anteny Mirandolona hatrany. No mafisiny tamin'ny lahateny raha teo fa ny tsy vitsivitsy-kevitra dia tsy natao hitarika any amin'ny disadisa sy ady fa tokony atao anatin'ny fahalalan-tsaina sy fahaizana miady hevitra no andiniany izany. Izany votoatin'ny fivoriana tsy ara-potoana ireo androm-panjakana mpanao lalàna ihany koa ny fampahafantarany gouvernemanta ny politika ankapobeny fanjakana. Aritra 12 andro moa ity fivoriana tsy ara-potoana ny anteny Mirandolona ity. Mbola itoy ny logité aorian'ny ireto dokam-barotra ireto. Mitoy ny logité ary vaovao sosialy indray no ndeha ho jerena mampitaraina ny olona eto an-drenivohitra ny fahatapahan-drano misy amin'ireo mponina noho izany no lasa makarano amin'ny vovo. Voatery-tsitsina koa ny rano ampiasaina noho izay tsy fampiny ny rano izay isan'ny niaina izany eny amin'ny fokontany Antsahameva izay nitrotra sinanao fihetsiketsehana mihitsy ho an'ny omaly alahady indray araka ny fitantarany se fokontany teny an-toerana tamin'ny miarosoro Zoravaka Zidolfa Rakotoniaina. Tsy ampitosika ny rano tonga eny amin'ny pompo fatsakana any ka zara raha misy sy mitsitaitaika raha ny fitarana ny mponina saika ny ainan'izay ny tetỳ amin'ny fokontany Antsahameva andray soro nandritra ny 3 na 4 andro ka nahatonga ny olona nitrotra sy nanao fihetsiketsehana hoy ny fitantarany se fokontany. Taty amin'ny etapy-tanàna tatya somary tsotsoka sofilesy famoromoro teny olona dia tonga teo moa zany resaka tamin'izareo moa ny antsony direkteran'ny Jirama resaka rano dia atsasakadiny dia tonga teo zareo resaka tamin'ny mponina teo izahay afaka atsasakadiny tao aorianany iny dia tonga ny citerna camion roa dia napina lasa camion 3 dia tonga ndraiky koa ny BNGRC nitondra camion be anankiray fo amin'ny ray alina izay vao natory satria mena rano daholo ny mponina rehetra. Ho an'ity Antsahameva manokana miisa 700 ny mponina. 4 ihany nefa ny pompo fatsakana ampiasaina ka tsy maharaka ny apitsaky ny mponina. Isoroana ny tsy fampina miezaka mitsitsy ny rano ampiasaina rifety mpivarotra hani-masaka ary mahalany rano 30 daba isan'andro. Manasa trano zao anao dia ohatra hoe tamin'izy tapaka reny dia tsy maintsy hoe rano navy nasana ao androany ina zao dia tsy maintsy hoe anasana indray na ohatra hoe tapany hariva ohatra zao satria misasy indroa le izy. Nambaran'ny mponina fa efa niverina amin'ny laony ny rano tetỳ Antsahameva tamin'ny fotoana nandalovanay. Na izany aza mbola misy amin'ny faritra hafa eto Antananarivo mitaraina amin'ny fahatapahan-drano. Isan'izany ny atsimon-drano iny no ny fahasimbana ao amin'ny tobo famokaran-drano eny Ankadivorobe. Misy amin'ny mponina sasany no voatery makarano amin'ny vovo. Vahaolana vonjomaika entin'ny Jirama hiatrehany izay olana izay kosa ny fizarana rano amin'ny citerne. Rano anisan'ny haindehibe amin'ny filana andavanandro ihany koa ny fahazarany tokatrano tsirairay mampiasa ny arina fandrehitra na ny sarbo izany sy tsikaritra fa niakatra efa 4 volana teo eo izay ny vidiny izay sarbo izay ny antsena. Tonga hatrany amin'ny 5,000 sy 4,000 ariary ny vidiny iray gony amin'ny saribotsorany eny an-tsena tsy ampy ireo mpanao sarbo ny fotony eo ihany koa ny tsy fampiny azo izay anaovana izany isany mahatonga ny fiakaran'ny sarbo araka ny fanazavana izay voaray voatery mitsitsy manoloana izay ihany koa araka izany ny isa tokantrano. Pierre Dina Razafindramanana sy Stéphane Rakotomalala no nanao ny fanadihadiana mahakasika izany. Voatery nahena ny isan'ny gonina sarbo alainany amin'ireo mpamokatra hoy ny mpivarotra efa 4 volana lasa izay.
niakatra mantsy ny vidin'izany ho an'ity toeram-pivarotana saribao iray ity izao raha toa ka efa-bologony ny saribao fakany teo aloha amin'izao fotoana izao lasa 30 izany miankina amin'ny habeningony kosa ny vidiny fa lafolafo ihany efa 9 frayal 7 frayal tamin'ny taloha 2 frayal 3 frayal alainy tiakary hoe teny le tomobile majinika kely reny tolak'izay ihany koa ity mpivarotra saribao eto Besarety ity izay voatery nampiena 200 isa ny gony fakanisambolana teo aloha mantsy ny iray gony vidina 5,000 sy 2 ariary amin'izao fotoana izao tafiakatra hatrany amin'ny 5,000 sy 2 ariary ny gony lehibe ny vidiny famarana no mijanona 500 ariary vidy saribao aloha zany no tena marina miakatra satria le saribao zany zao amin'izao tsy misy any Moramanga zao zany zay maka saribao dia ny anay zany tonga eto ny andraisanay anazy dia 2 sy 2 alina ny andraisanay anazy dia mivarotra anazy zany zay 5,000 sy 2 maro no antony mahatonga ny fiakaran'ny saribao isan'ny nambaran'ireo mpivarotra sy mpitatitra saribao ny tsy fahampian'ny azo izay anaovana izany tsikatra ihany koa rehefa vanim-potoana fanaovana famadihana tahak'izao dia mihena ny vokatry ny fotony mitsitsy manoloana izay ny isa tokantrano mitombo mantsy ny fandaniana ao anatin'ny iray volana samy nahatsapy izany na ireo mividy saribao amin'ny antsinjarany na ireo mividy amin'ny gony mividy saribao amin'ny gony izay dia lasa niakatra be vidiny taloha 110 000 dia izao lasa 125 150 izay no isan-kerinandro izay mandany saribao iray gony satria mivarotra dia tena endrana be eo dia lasa tsy mivarotra intsony andavanandro isaky ny alahady ihany tamin'izy mbola mora zao 3,000 ny saribao laninay fa zao izy efa niakatra be dia lasa niakatra 10,000 vao ampy anay mitsitsy zay zao mitsitsy vary dia loka dia manafana rano mafana dia misy ambony kely andrahoana hanafanaina vary marainy ka vao milafo izy moa zany mazava ho azy ianao mampiakatra ny vidiny entana koa dia mihena kely ny client dia rehefa mihena ny client dia mihena koa zany consommation ny saribao mety mihena 18 indray ohatra raha ohatra 20 aloha efa misy ireo vokatra hafa amin'izao fotoana izao hanoloana ny fampiasana saribao izay sady mitsitsy no tsy manimba ny tontolo iainana sehatry ny fahasalamana kosa indray nanomboka androany ariaritra 5 andro ny fanamafisana ny vaksiny adinina amin'ny lefakozatra ny santarana ny hetsika ny teto Analamanga ny fanaovam-bakisiny ny mpianatry ny sekoly katolika teto Andrenivohitra efa nanambara moa tamin'ny taona 2012 fa foana ny poliomelita eto Madagasikara mitoetrany kosa nefa ny fanaovana vaksiny mba tsy iverena ny valanaretina intsony raha nanambara ny talempatry ny fahasalamam-bahoaka eto Analamanga nanangona ny vaovao miaro soro Tsiravaka sy Dolfa Rakotoniaina andian'ny 10 amin'ny fanamafisana ny vaksiny fahobe iadina amin'ny lefakozatra ny santarana ny hetsika teto amin'ny faritra Analamanga ny fanaovam-bakisiny ireo mpianatra 30 ny kolejy Masindamisely Aparibe no disoiny ny tompon'andraikitra ny tsao milaza fa mandany anaovana vaksiny adina amin'ny poliomelita ny sekoly katolika tenirana amin'ny ray aman-dreny raha teo vao manatanteraka izany amin'ny mpianatra nisy ny fanentanana taty amin'ny sekoly mba nisy ihany koa ny hoe nanaovana affichage taty ampianarana ka dia zay namaly an'ireo antso ireo zany no natao vaksiny androany zany hoe tsy niterena izy ireo fa nanaika tsitrapo nisy fivoarana ny fahazoton'ny ray aman-dreny anaiky ampanao vaksiny zanany ony avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny vaksiny izay sokajiana ho kitro ifahara ny famongorana ny valanaretina voaingana tsy ela ny arany aina ireny valanaretina kitrotro isika tamin'ireny dia nahatsapa ny tsirairay avy fa ireny vokatry ny tsy fanaova-vaksiny tamin'izy iny dia nitedavina mihitsy ny vaksiny tsy nisy intsony nandà ary mino izahay fa amin'izao polio zao dia vao maika hitombo arany ny fitedavandray aman-dreny ny vaksiny tsy ivina fanambara tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny 20 jona 2012 fa foana ny poliomielite eto Madagasikara saingy mitoy hatrany hetsika fanamafisana ny vaksiny mba tsy iverena ny valanaretina intsony teo izao andiana hetsika fanaovana vaksiny fahobe zao zany izay mitoy matetetika dia ao anatin'ilay hoe fitazomana ny label polio free any Madagasikara ho tanterana amina distrika 5 ny vaksiny fahobe iadina amin'ny lefakozatra mahery ny 10 sy 2 tapitrisa kosa ny zaza voateraka hatramin'ny 5 taona kendrena ho vita vaksiny manerana ny Madagasikara
fa ny enimpolo isanjaton'nympolo eto Madagasikara dia tanora avokoa ankoatrany olana eo amin'ny lafiny fampianarana mazazao mantsy dia eo ihany koa ny ireo izay hiaran'ny herisetra. Misy ireo tanora no mangataka ny amoahana didim-panjakana mahakasika azy ireo mba ahafahana miroso amin'ny fampandrosoana sy ho fiarovan-tena ihany koa. Samy tompona andraikitra amin'ny fanabeazana ny tanora avokoa ireo rantsana rehetra misy eto amin'ny firenena, miainga amin'ny ray aman-dreny makany amin'ny fiarahamonina. No marina androandro teo moa izay andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora izay. Feno aja Ariana sy Daolo Farakotony. Mahatsapy ireo tanora ankehitriny fa mbola be ny lesoka eo amin'ny fanatanterana ny fianaran'izy ireo sy ny fiatrehana ny fiainana amin'ny ankapobeny. Tsy mitovy lenta amin'ny fiainan'ireo tanora hafa maneran-tany izy ireo ny eto Madagasikara. Misy eo amin'ny endriny maro izany. Ny olana tena sedrain'ny tanora aloha izany dia eo amin'ilay fianarana aloha voalohany indrindra satria raha malala ny fari-piainana amin'izao efa sarotsarotra ray aman-dreny efa tsy dia matosika intsony amin'ilay fianarana dia iny ray dia manarak'izay koa eo amin'ilay any am-pianarana mbola misy ihany ny endrika somary ataoko hoe fanavakavahana sy ohatrohatr'izay dia maro ny ankizy no misedra an'izany dia eo koa kolikoly satria raha ohatra hiditra amina sekoly anankiray dia matetika manam-bola ihany ny tafiditra dia zavatra ohatr'izany tena mbola manahira tenkely ho an'ny tanora hoe na inona sakana dia miazava foana ny fiainana satria sika no avy ny firenena. Ankoatra izay, anisan'ireo mizaka ny mafy ihany koa ireo tanora zazavavy. Misy eo amin'ny endriny maro ihany koa ny herisetra mahazo azy ireo. Ohatra, olana ny tsy fahampiany fanabeazana avy amin'ny ray aman-dreny na ilay antsoina hoe herisetra ao an-tokantrano, toy ny tsy fandefasana ny ankizy sy ny tanora an-tsekoly fa ny fanerena azy ireo hiasa. Eo ihany koa ny herisetra ara-nofo izay faniratsirana ny zon'izy ireo ka mahatonga ny tanora ho kivy ka tsy androso amin'ny fanomanana ny ho avy. Be ny vahaolana azo raisina amin'izany hoy ireo mpanabe tanora fa mila ny fahatongavan-tsaina ny tsirairay. Ye, raha ho antsika eto Madagasikara manokana aloha ny famolavolana lalàna aloha efa mipetraka izy io fa ny fampiarana anazy mihitsy zany hoe décret d'application zany tokony hipetraka. Marina fa misy ireo fa ny tsirairay ihany koa dia mila vonina hoe raha mahita tranga dia tsy misalasala miantso ireo laharan-tarobia maitso izay misy tsy matahotra zany hoe manao ahoana ity satria izay no mahatonga antsika hoe matahotra milaza ireo herisetra misy eo anivon'ny fiarahamonina dia sarotra ho antsika no miteny an'izay fa ny tsirairay zany dia milaza ireo tranga misy eo anivony manam-pahefana isan'ambara. Faindondrarany ny fitondram-panjakana ny fanampiana ny tanora ahita asa eo amin'ny sehatry ny fandraharana mba ahafahana mitrandraka ny talentan'izy ireo. Tsy afaka misaraka hoy ny minisitra Piay ny tanora sy ny fampandrosoana ka hoezaka ny fanabeazana azy ireo liana amin'izany. Tanora mianatra antoky ny fahombiazan'ny firenena. Famolavolana tanora dia miainga amin'ny fanabeazana ataon'ny ray aman-dreny any an-tokantrano. Ampiany ireo sekoly izay mikatraka hatrany ny mahatsara ny kalitaon'ny fanabeazana. Ny fiarahamonina koa dia mamolavola amin'ny alalan'ireo rafitra sy fikambanana maro isan-tsokajy. Tanjony ahalasa ny tanora malagasy lahy sy vavy ho fitaratra aty amin'ny kontinanta afrikanina ho iatran'ny ny minisitra Pia. Nankalazana androany tao amin'ny lapan'ny kolontsaina rahateo eo mamasina ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tanora ho antsika eto Madagasikara. Etsika nentina nampionana n'ireo tanora maro avy amin'ny lavalon'ny nosy navohitra tamin'izany fa ny fanabeazana ny tanora dia miantoka ny fandrosoan'ny firenena. Izay no mahakasika ny nivadika lafim-baovao hafa isika trangam-piarahamonina Spring voatsambotry ny zandary mantsy ireo olona vororoy tamin'ny halatra fiara izay isan'isy eo ny fiandohan'ny volana aogositra lasa teo. Raha ny fanadihadiana dia teny amin'ny faritra Ambohidratrimo no nahitana ilay fiara vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny olon-tsotra tsara sitrapo sy ny mpitandro filaminana no natotosana ny fikarohana ity fiara ity. Rodano Menjanary sy Anjara Kotonoray. Fiara Sprinter iray nisy nangalatra teny Ambohimagnakely ny herinandro lasa teo. Araka ny fanazavana voaray, tampitaka no nakan'ireto olona eto ity fiara ity ary nilaza ireto farany tampiamina an-tanàna fa ilaina hitondrana olona marany makeny amin'ny hopitaly ny fiara. Tsy nisalasala mpiamina fa nanome avy hatrany. Olona telo ny voaroroy nandritra ny fikarohana voalohany natao ary noentina avy hatrany teny amin'ny fitsarana izy ireo tao aoriana famotorana natao azy.
ndray tamin'ireo olona ireo moa zany dia nikatra teny amin'ny fonjantsefara nahazo fahafahana vonjy maika kosa ny anankiroa. Taorian'izay dia namoaka délégation judiciaire ny avy ao anivon'ny fitsarana zany nampitady an'izay olona mbola azo samborina mikasika ny tirana ity. Olona fito no nisamborina tao aorianany didy fampisamborana nomen'ny fitsarana. Voaroa tompon'antoka tamin'ny alatra fiara izy ireo. Nanazava ny teo amin'ny gendarmerie-pirenena. Nisy tamin'ireo olona voasambotra ireo no efa nivarotra ny fivatan'ilay fiara. Nisy kosa ireo tratra teo am-pandravana ny fiara mihitsy. Olona fito moa zany voasambotra mikasika n'ity zavatra ity. Misy ny mpandray anjara mivantana tamin'ilay resaka halatra fiara. Misy ny nametrahana an'ilay fiara tao amin'ireo trano. Misy no hividy ilay carrosserie. Ary misy kosa lefa olona efa derina teo ampanaovana le démontage le carrosserie nitsy zany ny tratra. Atolotra amin'ny fitsarana ireto olona voalaza tompon'antoka tamin'ity halatra fiara ity ireto. Araka ny fanazavana, fanampim-baovao avy amin'ny olona tsara sitraponina ahitana ity fiara ity, ka mangataka trano mpitandro filaminana mba tsy hisalasala amponina hiantso azy ireo raha misy ny tranga mampiahiahy izay miseho. Fa mamarana tsikelikely ny voninandro ririnina eto Madagasikara ankehitriny araka ny fanazavana no hoe ny avy eo amin'ny sampana mpamantatra ny toetr'ny andro. Araka izany dia ahitana fiakarana ny maripana eto an-drenivohitra mandritry ity herinandro miditra ity. Araka izao vaovao izay mbola tanterindreo taniny Zanary sy Stéphane Rakotomaliala amintsika izao. Mbola ao anatin'ny vaninandro ririnina tanteraka i Madagasikara. Araka ny fanazavana nomeny teo anivon'ny sampana mpamantatry ny toetry ny andro, ny fiakaran'ny herin'ny tsokatsimo no mahatonga ny fiovan'ny voninandro izao ka nitarika ny rotsakorana manify teto an-drenivohitra ary ora mikija ny mpifaritra atsinanana sy ny atsimo atsinanana iny. Zany hoe ny antony ny tanjaky ny alizay ao atsimonosy ao ny anticyclone ao atsimonosy ao zany dia nahazo vahana be ny tsiko avy atsimo atsinanana taty amin'ny atitan'ny Madagasikara. Raha ny vinavin'ny nomeny tompona andraikitra, hiakatra ny maripana manomboka raha ambitso talata, ny faritra atsimonosy no ahita andian-javona vao maraina, fa itoy kosa ny orana ho an'ny faritra avaratra atsinana mandritra ity herinandro ity. Omaina kosa ny andro ho an'ny afovoantany. Ny maripana ao anatin'izay midina kely indray zany maripana ambany indrindra ho an'ny tapany atsimonosy, ny eto afovoantany aty amin'ny faritry ny Analamanga kosa hiakatra kely ny maripana ambony indrindra raha mitaha amin'ny androany zany. Zany hoe hiverina ohatry ny ainatsika tamin'ny herinandro manodidina ny 20-23 degré eo ny ambony indrindra. Ito mandritra ity herinandro ity ny andro maina sy ny fiakaran'ny maripana eto an-drenivohitra araka ny vinavinatrany. Ao amin'ny faritra Vakinankaratra kosa no mety ahitana fidinana izay maripana izay. Any ivelany any Inde tafiakatra 470 amin'izao ireo namony ainy ary antampitrisany ireo tsy manan-kialofana amin'izao fotoana izao vokatry ny orambe izay nateraky ny varatra raha nitatry ny manam-pahefana ny alateo. Foto-dravitra samy maro no simba ary saika tapaka avokoa ny ankabeazan'ireo lalana ao amina faritany iray izay tena isan'ny vomafy taoriny izay orambe izay tany antoerana. De Kerala, les secouristes sont à pied d'œuvre pour sauver les habitants des inondations. Des villes et des villages entiers ont été engloutis. Faritra masetona mpizahatany eto Kerala, raha nitatitra vonjomaika dia 17 ireo namony ainy teto. Mahery ny enina sira etsy kosa ireo trabona tsy manan-kialofana ka voaterina afindra toerana ary notsonjaraina tamin'ireo distrika 14 mandrafitra ny faritany ny Kerala raha nambaran'ireo manam-pahefana. Nitsoka tsy afany atsika avokoa ny rehetra tao anatin'ny 5 andro hatramin'ireo biby fiompy. Tena nizaka ny serany ainy izahay, dibo-drano avokoa ny trano, hoy ity iray mpianakaviana iray ity. Dibo-drano tanteraka tokoa ny tanàna ny Kerala, tapaka ny lalana ary tsy misy afaka mandeha avokoa ireo fitaovam-pitaterana rehetra. Ny teto amin'ity tanàna iray avaratry Kerala ity dia tena nanjavona tanteraka ireo tanàna noho izay tondra-trano izay. Noraisiny tompona ndraiky mpanjakana an-tanàna avy hatrany moa ny sakafon'ireo tsy manan-kialofana izay niarany salany fikarakarana azy. Antapitrisany eo izy ireo no mipetraka vonjomaika eto. Mariana fa nahetsika ny sanany vonjovoina avokoa ireo miaramila indiana rehetra na ireo miaramila andranomasina na anabakabaka. Tafiakatra 470 mantsy amin'izao ny isan'ireo namony ainy ary tapitrisan'ireo trabona vokatra ity tondra-drano teto Inde ity. Mbola mitoy kosa ny fikaroana sy ny vonjovoina ataon'ireo mpamonjovoina sy miaramila, isan'ny mampanana sarotra izany anefa ny andro ratsy izay mbola nitoy hatramin'ny androany.
marina fa ankoatra ny lalana sy ireo arabe migodana na autoroute dia trano sy fotodrafitrasa maro ihany koa no simba vokatra izay orambe izay teto Inde. Ao Hong Kong kosa indray miaenjana hatrany ny toetra raha ny antoerana amin'izao fotoana izao ny azo ny serana mpiara-manidina lehibe ao Hong Kong avokoa mantsy ireo mpanao fihetsiketsiana omaly voaterina indray fepetra araka izany tompona ndraikitra ka nato avokoa ny sidina rehetra tanjon'ireo Hong Kongais moa ny lalàna izao tontolo izao ny tena zava-misy marina any antoerana sy ny antony mampitrotra azy ireo tahaka izao. Toy izao ny zava-misy eto amin'ny olona ny serana mpiara-manidina iraisam-pirenena eto Hong Kong. Rakotra mpanao fihetsiketsiana voaterina foana avokoa ireo sidina rehetra androany no ity fihetsiketsiana faobe ity. Efa ho 3 andro izao no nanaovan'ireo mponina be midina toy izao teto amin'ity serana mpiara-manidina ity. Tanjon'izy ireo ny ampafantatra amin'ireo vahiny sy izao tontolo izao ny zava-misy manoloana ny jadona tadiavan'ny fitondrana ho apetraka eto Hong Kong. Mitaky ny fialany lehibe ny gouvernemanta Carrie Lam izay pomba tanteraka ny Pekin izy ireo. Eo ihany koa ny anatanterahana fifidianana anoloana azy raha toa ka tendren'ny fitondrana sinofoana izany araka ny fitsipika sy ny lalàna mifehan'ny Hong Kong. Mitaky ny anaovana fanadihadiana manokana manoloana ny fanaparana herisetra ataon'ireo mpitandro filaminana ihany koa ireo mpanao fihetsiketsiana. Ary farany mitaky izy ireo ny anafoanana ilay volavolan-dalàna mikasika ny fandefasan'ireo olona manandrara ho tsaraina makany Chine. Efa ho 2 volana sy tapany izao no nisy fihetsiketsiana sesilany teto Hong Kong ity. Fihetsika miaro asa fampiororoana izay kosa no andraisan'ny Chine izao fitokonana nataon'ny mponina eto an-toerana izao raha araka ny fanambarana nataon'ny fitondrana sinoa androany. Izay no mikasika ny vaovao ireny ary hiditra ao anatin'ny tapany faharoa isika mialohan'izay nefa ny dia ampatsiahivina aminao hatrany ireo vaovao izay nisongadina miteraka hevitra eny anivon'ny ateneram-pirenena amin'izao ny Santa Fe ny mpanohitra takin'ireo tokony mitsangana ho ara-dalàna raha teo ny fa tokony nisy ny fankakevitra azy ireo ary teo amin'ny raha mafanolana ny fiatram-piatoana mamasy ny dia voantso teny amin'ny komisara fohibe teny Tsaralalàna nisy olo tena ny mpitatitra androany maraina taoriny ny fitoriana izay napetraky ny mama ny farany herinandro lasa teo. Mampitaraina ny olona eto andrenivohitra rehefa tapahan-drano voatery mitsitsy izany rano izany ny ankabeazan'ny tokantrano amin'izao fotoana izao ary ny 900 mpony eto Madagasikara dia tanora avokoa ny olana lafin'ny fampianarana no anisan'ny miatra amin'izy ireo sy ny herisetra ary tranga-piarahamonina voasambotra zandary olona vororoy tamin'ny halatra fiara izay niseho ny fiandohan'ny volana aogositra lasa teo. Ireto kosa indray ireo zanam-pandarana miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa ny logité amin'ity alina ity. Tsara fanomboana ny Fosa Junior tompon-daka ny Madagasikara amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika isan-tarika. Famaritana ny atao hoe tanora izay no napetraka tato anatin'ny Oianao. Iseny vetivety isika dia miverina eto ary manaraka ireny zanam-pandarana ireny.